Naheno aho hoe hoe lazain'i Big MJ amin'ny olona, tsaho nahelon'i Big MJ zany hoe nasiany zany hono ny sipako, sipako moa sa iza le zany olona zany, de zay hono mahatonga ana mahatonga an'i Koto manenjika anazy depuis 2016 hoe resaka sipa, resa-body, ka amiko zany an tena fanambaniana be an. Fahalalana baraka, fanosoram-potaka. Olona tsisy fotony, olona jiolahimboto tsisy lavana azy ohatran'i Big MJ iny ve de apezy ny olona miaraka amiko? Zay zavatra zay zavatra inoana tsy takany le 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 gasy mihitsy. Le gasy fanatique an'i Big MJ. Olona tsisy fotony ohatran'i Big MJ tsisy zavatra hainy amin'ny fiainana. Olona tsy tsy nahita fianarana, olona tsy inona moa zany tsy misaina. Tsy manan-talenta amin'inon'inona, tsy mahay n'inon'inona fa dia io soloky io a, io lainga io a, io famitahan'olona io, zay ny fiainam-bika amizay. Olona tontakely, olona jiolahimboto tsisy ilavana azy mihitsy de reniny no idole ny gasy. Un million d'abonnés, olona olona manengana tsisy ilavana azy ohatran'iny. Inona moa no maha zavatra haim-bika amizay amin'ny fiainana, inona? Dia io misoloky io, manao manao plagiat, mangalatra hiran'olona, maka playback amin'ny internet dia asiana fatifatina tononkira, dia inona mamoromporona eo, zay foana ny iainany an, hatramin'izay hatramin'izay. Dia izao aho tsy menamenatra aho, mandainga amin'ny rehetra rehetra hoe hoe niarahany hono ny sipan'i Koto an, dia zay no tsy inona moa zany mahatonga an'i Koto tsy tia anazy. Kivy aho amle amle bandy tena Tsy manana grandeur mihitsy, tsy manana honnêteté. Na ny vadiny hatrany ara renin-janany ara moa fitapitahany tsy asiany hajany, tsy asiany hajany. Fitapitahany inona moa zany, kitsakitsahany, tazominy ny vodiny amaso amasom-bahoaka, tazominy ny nonony amba amasom-bahoaka, andaingany. Iny hitantsika anareo tsy miha-miantra akory izy amin'ny télé, mandainga hoe ah resaka be zao fa tsy niaraka tamin'i Sandra Gomez izy. Amin'ny tsy fisian'ny sainy, nefa Sandra Gomez afaka mi-dementir an'ilay izy en public, na amin'ny Instagram na amin'ny inona. Zavatra fantatra fa tsy maintsy tsy maintsy hivoaka le le marina de tsy miha-miantra mihitsy le bandy. Iny de tsy tsy mba manana henatra, olona lehilahy lehibe, lehilahy lehibe fa firy anaka ohatran'iny an, de tsy mba manana henatra, olona olona lany henatra. Tsy mena-manitra mandainga. Ny vadiny ataony tsisy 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 dikany ny vadiny nefa vadiny renin-janany. Zany olona zany tena olona inona moa zany olona tena fatritran'olona zany e, fatritran'olona. De zao ndray de de inona moa zany, zany alainy baraka aneleny tsaho hoe hoe zao. De aoka lesy hazava ry big MJ a. Fa ny sipa zaka tsika sy ialahy tsy mitovy catégorie. Efa niteny an'izany aho taloha tsy mitovy catégorie. Eh. Raha tsy sipa vendra ta ohatra mivady lahy nga naika hiaraka am lahy, hiara hiteraka am lahy. Ny sipa ato ohatr'ireny, kitsakitsahana gauche à droite, alaina baraka amin'ny masom-bahoaka, ho entina atsy ho entina ary dia mbola eo ihany, satria le sipa lazaina fa manaratsy fa tsisy saina, zéro ny anaty atidohany. Olona ianao ve olona manana taratasy amerikana any amerika raha tsy nianatra ianao tena hoe tsy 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 mahay taratasy ianao tsy nianatra mihitsy ianao tsy miasa ianao fa afaka mandray aide sociale ianao mba farafaharatsiny mba tu gagnes ta vie dignement farafaharatsiny mba mitazona maha olona anao ianao fa kitsakitsahana jiolahimboto sy lavan'azo ohatran'ny big MJ reny fa ny sipa zany tena misaina ambody ka sipa misaina ambody ohatr'ireny no tara ny big MJ sy miaraka am big MJ ka ahoana moa niarahako am sipa ohatr'ireny? Ahoana ny niarahako am sipa ohatr'ireny? Be dia be ny sipa tara am big MJ fa faikana sipa daholo satria le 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 olona faika amboto le olona faika amboto mba ndainga olona tsisy zavatra hainy am fiainana tsisy n'inona maha izy azy a reny no mba tara sipa de le sipa sipa tsisy lavin'azy koa sipa tsisy fotony. De hoe nisy bal tany Annemasse tany France hoe hoe tany hono nazahoany ny sipako de zay no nahatezitra ahy. De afaka manao commentaire eto daholo zao rehetra rehetra manana porofo na milaza fa nahita anahy tamin'ny bal ny Big MJ. Za mbola tsy ary nandeha bal ny Big MJ hatrany hatrany naha Big MJ azy mbola tsy nandeha. Inona moa no ataoko any? Na ampidirina bôjo aho na omena vola ara tsy handany fotoana amina balim-boalavo. Mibalombaloavagna ny ataony Big MJ. Ny olona Madagascar tsy ampy amidiny Big MJ hoe hoe mandeha any andafy izy de averin'ny olona fo mandeha any amin'ny Bercy sa any amin'ny New Morin sa any amin'ny Olympia. Zay mihitsy ny olona ny gasy satria Big MJ olona mpandainga foana, mpisoloky foana. An! Karaha bal ary amin'ny quartier. Ary amin'ny inona moa zany ny quartier Manenganina ery feno i makorela vadim-bazaha reny reny feno any. Eh, na retsy olona au plateau retsy tsisy mpankany, tsisy mankany fa reo fatifatina anona any avy any aminy zareo reo an, reo, reo no mankany. Inona moa ny ataon'i Koto any? Koto afaka mandeha, olona tia mozika Koto an, raha ohatra andeha concert zany Koto an, mba mitady zavatra, zavatra misy azo raisina, fa inona zavatra azo raisina amin'ny hiran'i Big MJ? Inona no andaniako fotoana any? Sady d'ailleurs raha araka ny fahatadidiako aho mbola tsy namonjy fatifatina bal gasy zany mihitsy aho an! Asa, tsy haiko hoe mety mitafiaraka amina namana ohatr'izany fa tsy hitako izay intérêt, tsy hitako izay intérêt any, za za mandeha mijery concert ny Bryan Adams ry Lionel Richie ry Elton John de i Big MJ ve no andaniako 25 euros? Surtout le fotoana. Inona no ilana ny hiran'i Big MJ? Inona zavatra azo raisina anatiny ao? Fa de star, star ny gasy, hay de tena te tia ny gasy, satria ny gasy ambany niveau be, na ho faly na tsy ho faly aho, hoe manambany gasy manambany gasy, fa raha i Big MJ olona jiolahimbo tsisy lavina azy ohatran'i Big MJ ny idole nareo an, désolé fa mirefarefa amin'ny tany nareo, zay e, natapahanareo ny tendako, zay ny réalité. Inona, inona moa ny ilana ny Big MJ? Inona ny zavatra, inona moa zany ny importance ny Big MJ? Amin'ny inona? Amin'ny lainga sy fisolokiana sy ny retraretra. Io le hoe, za zany zany olona opportuniste. Na iny zanany kely iny ara, iny de ataony fitaovana iny, iny ataony fitaovana anaovana commerce. Na iny zanany kely iny avoakany eo foana satria hoe mahafatifaty le zaza de de iny ny ataony hoe, zany hoe misy bandy tsy tsy menatra. Ary tsy sans scrupule mihitsy an, rehefa te halaza, sans scrupule mihitsy rehefa misy, rehefa te hahazo vola. Ampiasainy daholo na vadiny hoe amerikana vadiny zao zao zao. Ny ny nareo nga mieritreritra hoe tiany iny vadiny iny, tiany ve ny vadiny iny de reny ny zavatra ataony. Fa ampiasainy hoe amerikana le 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 ramatoa de zay ny zestiavany azahoany point. Firy moa zanak'i Big MJ maninona iny ankizy kely re ray iny ihany no no entiny eo. Za raha vao naheno tamin'olona hoe hoe misy zanak'i Big MJ fa lehilahy lehibe any Ambolokandrina any de lehilahy mizesta manambola eran-tany hoe lehilahy manambola nefa le zanany mijaly be any tsara iny lery. Zanak'i Big MJ firy? Samy hafa daholo ny reniny. De olona jiolahimboto, olona faikam-boto, tsisy ilavana azy. De izaho zao ve hiady sipa amina ho bandy tsisy lalana azy ohatran'iny? Fa raha ohatra Ny inona moa zany ny sipako na ny ny olona miaraka amiko no zaka mibigy aminjy a de aleoko milevombelona, aleoko mamono tena fa tena tena kivy tanteraka sady menatra hoe ny ny sipa miaraka amiko matoa za miaraka aminy a de omeko importance izy inona moa zany ol sipa miaraka manamaiza azy matoa za miaraka aminy ka ohatra sipa manamaiza azy ve de faikam-boto tsisy lavan'azy tsisy lana ny bigy anjy ohatran'ireny no iarahan'ny olona miaraka amiko de tsy aleoko mamono tena tsy aleoko mamono tena kivikivy tanteraka ny olona ameko importance ny fiainako olona iarahako olona i-partageko ny fiainako ve de ho tara bigy anjy inareo ze tara ze sipa tara bigy anjy a problème anareo zany fa ataoko ara nareo tara amin'olona manengana ohatran'ny bigy anjy reny de nareo faika faikam-bavy koa nareo samy mitovy nareo Ka ny iza ampitoviana hoe za za zo ve de resa-body de hoe resa-body hono resaka resaka ady boite ny tsy itiavako an'i Big MJ zay hono ny anenjehako an'i Big MJ le niveau efa aty am-paladia an de ny olona koa tadiaviny hitovy aminazy za zao ve de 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 hiady sipa za zao ve de na hiady sipa ara mba mba olona mba mba njary mba manana personnalité mba manana maha izy azy no no mety hitiavako sipa raha hiady sipa Fa tsy faty amboa tsisy lavan'azo ra Big MJ. Inona zavatra mba hain'i Big MJ am fiainany ty? Tsisy zavatra hainy, tsy tsy sady tsy nianatra, tsy mahay taratasy, tsisy atidoha, jiolahimboto, tsy mahay mozika, mpangalatra, mpandainga, hum. Reny ny ny antsoina hoe larve, ein, na zany vazaha hoe larve, na parasite am fiainana. Tsisy zavatra ataony raha tsy misoloky, misoloky, misoloky fa ça marche rehefa any am babakotoland de ça marche. Fa raha aty andafy aty tompoko a, tsy tsy tafavoaka mihitsy ny olona ohatr'ireny, tsy tafavoaka. Ary zay no mahatonga anah tsy andeha any any Amerika. Ny olona raha ohatra hoe hoe be dia be ny gasy mahita vady vazaha na mahita occasion andehanana andafy dia tonga dia mitsoraka amin'ny occasion dia andeha andafy. Fa maninona izy tsy mank mankany? Satria fantany fa mpandroaka fako izy rehefa tonga any. Sasany nareo anie mieritreritra hoe dia mahay mozika izy e! Dia hoe tonga any Etats-Unis dia hanao mozika. Tsia. Mpandroaka fako ny tsy hainy akory na mandroaka fako, tsisy zavatra hainy, na manapatapaka hena any amin'ny laboratoire, na hanao battelage, na hanao inona moa zany demenagement, zay angamba no ataony, nefa tsy vita zany satria olona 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 totakely jiolahimboto tsy lalana azy, tsisy tsisy asa mety vitan'iny. Zay le izy fa de de mahagaga hoe le le gasy de de manisy importance raha faikany loatra ambinga mijery iny, manisy importance. Mba omeo anah ange hoe hoe inona inona ny zavatra mba azo raisina amin'iny bandy iny, mba omeo ahy inona ny zavatra mba azo raisina. Fa izy de misy soloky io mandainga amin'olona de zao ndray mandainga ndray hoe aa i Koto nandeha tany amin'ny bal tany niaraka tamin'ny sipany de nizakazaka anao ny sipany, tsia. Koa raha tsy raha tsy olona tsisy dikany hoe tsisy dikany ohatran'ny va vadin'lah reny ny n'inona moa zany ny ny olona miaraka amiko ko ho zakan'lah, tsia. Ary d'ailleurs inona moa ny hainonako an'i Big MJ? Tsisy zavatra eto ambony tany eto aharesen'i Big MJ ahy. Na fahaizana zany, na intelligence zany, na connaissance générale zany, na sport zany, na mozika zany, n'inon'inona, na ady zany, na sandry zany, n'inon'inona, tsisy zavatra aharesen'i Big MJ anah na ny ray. Ampaladiako lery am retraretra. Za zao ve hanenjika an'i Big MJ? Resaka mozika no resahako fa ny vendra-tay ireo mpanaraka anazy ireo, ireo no ewawa Koto zao fa tsisy zavatra aresen'i Big MJ anah na ny ray na mba mifanakaikikaiky. Olona faika noho loatra Big MJ iny.